RTN kiasy. RTN moa zany tsara sady manome fahafaham-po fa aza miala amin'ny RTN tsika atao Mahajanga. Le RTN aloha kiasy ewa mahafinaritra zany mitandreny anazy. Aza miala amin'ny RTN. RTN zala kiasy. RTN zala tsara RTN. Ny zava-pisotro biky manolotra ho anao. Tovolahy namony ainy vokatra fifandonana teo amin'ny mpitandro filaminana tao amin'ny fokotany tsara rano ambony Omaly mitondra fanazavana mahakasika ny zavanisy ny tompona andraikitra avy ao anivo ny polisy pireneny. Charbon misa camion efatra tsy ara-dalàna trahatiaky ny tompona andraikitra avy ao anivo ny tontolo iainana atao anatin'ny faritra Boeny Betsiboka tamin'iny lalam-pirenena fa efatra iny. Ankalazana ny 14 volana Jona ny andro maneran-tany ho an'ny tontolo iainana. Maro ny hetsika noentina nankalazana izany ho antsika tato anatin'ny faritra Boeny. Ho tanterana manomboka ny 15 volana Aogositra ho avy izao ka hatramin'ny 17 volana Aogositra ny adina ara-panatanjahantena eo amin'ny fanadinana baccalauréat ho antsika ato anatin'ny Cisco ny Mahajanga voalohany. Alarobi fa 12 ny volana Jona taona 2024 salama tompoko lafy naritra tompoko vavy ampitiavana no anazanatsika anaraka ny antsipriam-baovao hatramin'ny farany eto amin'ny radio telenakay. Vaovao eo amin'ny page ny tsy fandriam-pahalemana avy hatrany no entsika isantarana ny fotoana amin'ny ity antoandro ity. Omaly araky ny vaovao narahitsika teto amin'ny radio telenakay misy an'ilay tovolahy zay nanendaka zay notofiry ny mpitandro ny filaminana teny amin'ny fokotany ny tsara rano ambony mitondra fanazavana ny eo anivo ny polisy nasionaly manoloana ny raharaha zay niseho teto Mahajanga iny sitraka raharin-jatovo no hitondra ny fanadiadina mikasika an'izay. Tsy marina ny filazana fa mamy ilay polisy nisy nanendaka ka nitifitra ilay tovolahy laza fa mpanendaka teny amin'ny fokotany ny tsara rano ambony raha ny fanazavana ny hoentany avy ao anivo ny polisy pireneny nanao ny asany izy tamin'ny fotoana io raha ny voalaza. Polisy io miasa tadio tsara fa ao anatin'ny répartition ny polisy rehefa izahay polisy dia miasa ny isaky ny miasa lundi de Pentecôte miasa ny Pentecôte rehefa fety zany polisy tsy maintsy miasa ka tsy voatery satria izahay eto amin'ny police judiciaire dia efa tiako manambaranareo fa tsy voatery manao tenue ny policier eto amin'ny police judiciaire fa zay dia anisan'ny manao civil matetika rehefa misy opération ataon'ny police. Eto koa zany dia efa miteny antsika satria ny police hiasa amin'iny tsara rano iny dia alana amin'ny misy stratégie izay ambarako anareo zay hisy asa stratégie io ataony amin'iny satria raha ohatra zay sambotr'olona tsy ho azo ny olona voalavitra zay na raha dia efa ho hita amin'ny police ka misy stratégie tsy ho ambarako anareo eto fa tsy marina ny filazana hoe polisy io mamy misy olona be tabe na hita teo ary matoy polisy io afaka niazakazaka tsy mamy midika an'izay. Mitantara ny zavaniseho tamin'ny fotoana io ihany koa ny avy eo anivo ny mpitandro ny filaminana. Ary niteraka resabe ihany teto tampon-tanàna Mahajanga le olona voatifitry ny polisy tao tsara rano tamin'ny lundi de Pentecôte. Eto zany zahay dia tianay mpitandro ny filaminana no milaza ny zavatra tena nisy ary ny zavatra nitranga tamin'ny andro ny zavatra nitranga tamin'ny andro ny alatsinainy lundi de Pentecôte io tokotokony tamin'ny efatra sasany dia niasa tany tsara rano ny polisy izay anisan'izany nanao ny sécurisation ny eto amin'ny police judiciaire dia misy polisy anankiray mitangina moto no nanao volamena nisy collet volamena zany teny amin'ny tratrany eo amin'ny tendany dia nijanona izy polisy eo jiaby misy manao civil misy manao tenue de combat dia nisy lehilahy nandalo tonga dia nisitona ny collet volamena ny polisy io
i police io ambony moto nijanona dia taitra moa izy dia mifanenjehana dia niditra amin'ny couloir le bandany sitona mpangalatra io zany rehefa tafiditra amin'ny couloir izy dia mifanenjika tamin'ny moto dia somary teritery le lalana dia voaterina janon'ny police tao le moto dia mifanenjehana izy misy tifitiran'ny lera zany hoe tifidanitra sommation nataon'ny police mba hijanonany riako eto fa ibandy io dia efa nivoaka mifonja vao 3 semaines dia voa izy voa amin'ny tao amin'ny lamosiny izy nitsoky iny dia mbola tafatsoky izy niditra tao an-tranon'olona rehefa niditra tao an-tranon'olona izy dia niditra tao koa ny police satria fatapatatra ihany hoe tato ny lalana mitsofoany tsy mifanalavitra amin'ny police le jola mifanenjehana io dia niditra tao dia misy olona tao an-tranon'olona izy dia somary rehefa nanontaniana zany le olona teo aiza le olona mitsofoka tato dia tsisy niteny teo mariako eto fa izy efa tafiditra tao anatin'io tranon'olona io zany efa naratra izy dia rehefa somary nanao nitabadaba ny police teo aiza le olona fa niditra tao aminareo dia natorony zareo ihany zany izy jerena izy efa somary reradrera satria efa manomboka amin'ny tsiminika ny raha dia teo ambony fandriana nanontaniana io aiza le volamena dia jereo aposy koa izy rehefa nsavaina amin'ny posiny tsisy ninona tsony riako eto fa ibandy io dia efa nivoaka mifonja vao 3 semaines nanamafetrany ny mpitandro filaminana fa isy ny etsika izay ho ataon'izy ireo any amin'ny fokotany ny tsara rano iny manomboka izao fa efa maro ny fitaranana izay voaray ity tovolahy izay antsoina hoe de Gobin Gapin ity kosa izay namony ainy teo dia mbola karohany any namany raha ny voalazatrany eo amin'ny pejy ny tontolo iainana kosa indray nisy ny fitrandrahana tsy ara-dalàna ny arina fandrehitra zay hita ny tomponandraikitra teny amin'iny lalam-pirenena fa efatra iny tamin'ny sabotsy fa valo ny volana jona teo iny no nahatratrarana an'izany sitraka rarin-jatovy mitatitra ny vaovao arina fandrehatra efatra camion misa manodidina ny 2 gony eo tsy ara-dalàna no tratehaka ny aveo anivo ny sampandrarapatitra ny tontolo iainana ny ala ary ny fampandrosoana maharitra teny amin'ny laram-pirenena fa efatra iny ny sabotsy fahavalo ny volana jona taona 2024 lasa teo camion tratratsika ireo zany camion efatra izy ireo dia nitondra charbon tsy ara-dalàna sady amin'ny alina izany hoe mandika tanteraka zany lalàna amin'ny fia ny fitrandrahana ny vokatry ny ala teny amin'ny RN4 zany natratrarana an'izy ireo tamin'ny sabotsy tamin'ny ray ora maraina mission spéciale mihitsy zany no nataonay tato amin'ny direct de Facebook natratrarana an'izy ireo niotazomina ao amin'ity sampandraraha ity ireo arina ireo amin'izao fotoana izao miandry ny fandaharana rehetra mbola mamerina ny lalàna mifehatra any ny tomponandraikitra zany izahay dia mampatsiahantsika rehetra fa ny fitaterana ny vokatry ny ala dia ilana taratasy ary tsy azo atao ny mitondra ny vokatry ny ala amin'ny alina raha tsy ahivina dia efa indroa amin'izao no nahitana tranga tahaka ity teto amintsika vaovao eo amin'ny pejy ny serasera kosa indray sy ny resaka kolotsaina omaly no nanatanterahana ny famondram-pitantanana teo amin'ny talemparitra ny serasera sy ny kolotsaina teo aloha sy ny talemparitra ny serasera sy ny kolotsaina vaovao zay misahana nyity andraikitra ity atao amin'ny tranobe ny kolotsaina ny mahajanga no nanaovana ny lanonana rehetra mikasika n'izany famondram-pitantanana izany aldora kotoarylala i andriamatora tovison de bronze no voatendry ho talemparitra ny serasera sy kolotsaina ho antsika ato anaty ny farisboeny isolotoerana ny talemparitra ny serasera teo aloha antasainana tsy evanga sy ny talemparitra ny kolotsaina teo aloha andria masimbelo mbola tiny fantatro tsara fa mafy ny adidy miandry satria noho ny fanakambanana ny ministera anankiroa ministera ny serasera sy ministera ny kolotsaina dia tahaka izay ihany koa ny asa miandry atsika aty amin'ny faritra aty amin'ny fibe paritra manomboka androany dia miaraka isika manatotosa ny andraikitra rehetra izay mifanandrify amintsika tsirairay avy
na avy amin'ny serasera na avy amin'ny kolotsaina izany. Na eo aza izany adidy mavesatra izany dia mino aho fa tsy amela irery ianareo fiara-miasa amiko. Misokatra ny fiara-miasa rehetra manomboka izao na ho an'ny ato anatiny na ny any ivelany. Mitodika manokana aminareo namana tele teo aloha aho. Tsy hoe tsy nahavita ianareo fa asa-panjakana izy ity. Ny toerana ifandibiasana ihany koa. Ka hanohy ny tsara vitanareo ny atao sy hitondra izay mba fahaizako sy traikefa kely mba hananako. Ianareo ihany koa no hantenaiko hanome sosokevitra azy. Tsy ataoko lava ny teniko fa dia misaotra antsika rehetra tonga nanondrona sy nanome voninahitra izao fa mindrapi-tantanana izao. Tontosa ny talata faray amin'ny 10 volana jona tolakandro ny famindrapi-tantanana tao amin'ny tranobe ny kolotsainy Mahajanga ka teo ny talemparitra teo aloha izay misana ny serasera sy ny kolotsainy nanatanteraka izany famindrapi-tantanana izany. Fankalazana ny feti-pirenena malagasy 20 jona. Misy ny lamina napetraka ho an'ireo ankizy zatra mampiasa n'ireny tsipopoka ireny rehefa tonga ny feti-pirenena malagasy sahala am'izao. Nanantona ny tompona ndraikitra voalohany mikasika n'ity lamina ho an'ny feti-pirenena malagasy 20 jona ity ny mpanao gazetiny radio télé nakay naka ny fanampanazavana mikasika ny fanapoahana n'ireny tsipopoka ireny amin'izao feti-pirenena malagasy izao. Voaralalana ny famarotana ny fifidianana ary ny fanapoahana tsipopoka mandritra izao fotoana efa manakaiky ny fankalazana ny feti-pirenena izao. Efa misy ny lalàna mirakitra io fanapoahana tsipopoka io raha ny voalazana ireo tompon'andraikitra. Izao akatiky ny fankalazana ny feti-pirenena zao misy moa ny kilalaonankizy izay tsy dia mety loatra dia ny fanapoahana tsipopoka etona nefa ny tsara anamariana fa rarana ny manapoka ireny tsipopoka ireny. Rarana arak'izany ihany koa ny mivarotra sy mividy ireny tsipopoka ireny. Raha toa ka misy tratra dia misy fepetra manokana horaisina mahakasika ny olona izay tratra na manapoka tsipopoka na mivarotra tsipopoka. Etsekilan'izany ihany koa ny fanapoahana afomanga izay efa misy ny fepetra tsy maintsy arahana mahakasika ny fanapoahana izay afomanga izay. Roa manarak'izany mikasika ny fanapoahana afomanga. Misy ny manapoka afomanga isa-tokantrano le rehefa 25 juin na 26 juin iny dia izy ireny dia mila mangataka alalana manokana avy aty amin'ny préfecture mialoha ny anaovana an'izay ary mila mahazo alalana mihitsy zany vao afaka manapoka an'ireny afomanga ireny satria misy resaka sécurité tsy maintsy tsara jerena ihany mialohan'ny anapoahana azy ireny. 13 andro sisa dia higadina io andro ny faha 20 ny volana jona io izay fankalazana ny faha 5 taona nazahoan'ny malagasy ny fahaleovan-teny ary tsy diso anjara amin'izany isika eto Mahajanga. Mandray vahiny ny fotoan'ny fampahalalam-baovao amin'ity antoandro ity mirahalany vahintsika eto re zareo avy ao amin'ny Bianco sy ny avy amin'ny Topo eto Mahajanga. Ny avy ao amin'ny Bianco zay ato amin'ny ilan'ny ankaviato Andriamatoa Rakoto Ndrabako Aina zay lehibe ny sampandrarany fanabeazana sy fisorohana ao amin'ny Bianco. Eto ihany koa Andriamatoa Denira Parfait avy ao amin'ny service topographie eto Mahajanga ingénieur topographie. Miaraba tompoko tonga soa atao anatiny izao fotoany vaovao antoandro ho an'ny radio télé nakay izao. Faly miaraba tsika ato amin'ny radio télévision nakay dia miaraba tsika ny tokantrano ihany koa manaraka izao vaovao izao. Alohan'ny tena hidirantsika amin'ny votoatondresaka misy ny etsika zay ho ankalazaitsika eto Mahajanga hitondrana fanazavana angamba aloha momba an'izay dia rehefa avy hidirantsika ny votoatony rehetra.
Ya kamba tonga dia izay eto anivon'ny Bianco no isantatra ny fanazavana ho tanterahana eto Mahajanga raha pitso 13 sy ravaka pitso fa 14 ny volana Jona ny journée de la lutte contre la corruption dans le domaine foncier izany hoe ny andro iadina mikolikoly eo amin'ny sehatry ny fananantany izy io moa dia toy an'ny fanaovan-tsonian'ny protocole d'accord nisy teo anivon'ny ministère ny aménagement du territoire et des services fonciers teo ihany koa ny Transparency International ary ny teo anivon'ny birao mahaleo-teny adina amin'ny kolikoly Johan Bianco manokana inona ny anjara-biriky entinareo mandritra ny fankalazana tompoko mbola hazavainina matsika vao amin'ny topo moa rehefa avy eo ny atsipriany mahakasika ny zavatra sisy eo ao fa ny an'ny Bianco manokana dia hitondra fanazavana mahakasika ny andraikitry ny Bianco mahakasika ny ady amin'ny kolikoly eo amin'ny sehatry ny fananantany ary ireo fiovana hita ao anatin'ny lalàna vaovao mahakasika ny ady amin'ny kolikoly izay zany no tena hoe ivalaparan'ny Bianco ao anatin'io famelabelarana mandritry ny 2 andro eny tompoko Andriamatoa Denera Parfait zay ingénieur topographe miakatra eto amin'ny plateau mihitsy nareo manazava manahoana ny fandaharam-potoanantsika amin'ity etsika zay ho atao ity mbola mamerina ny fiarabana zay nataon'ny namana aina avy amin'ny Bianco teo ary mbola miarahaba atsika rehetrarehetra mpijery ny fahitalavitra RTN telenakay amin'izao fotoana izao ady amin'ny kolikoly eo anivon'ny sehatry ny fananantany ny sehatry ny fananantany dia tafiditra ao daholo ny mpikirakira ny tany rehetrarehetra anisan'izany ny ao amin'ny service des domaines ny service topographie ary ny fanajariana ny tany dia izay ao anatin'ny ministère io dia hiaraka isalahy amin'ny fankalazana io andro iresana ho an'ny fiadiana amin'ny kolikoly eo anivon'ny sehatry ny fananantany io ka ho tanterahana ao amin'ny hôtel de ville eto Mahajanga izy io amin'ny alakamisy 13 sy ny zoma 14 juin ho avy io dia manakory programme ny programme dia misy taridresaka zay arahana adevitra amin'ny public zany le izy dia ny ahitana ny fidirana antsehatra mivantana hoe ny fangararana eo amin'ny fangatahana tany mpanjakana dia zareo avy amin'ny service des domaines moa no anazavan'izay dia miditra koa zany ny avy amin'ny service topographique na ny fandrefesantany hoe inona ny andraikitry ny mpandrefitany eo amin'ny fanangatahana ny tany mpanjakana arahoana ny fazahoana izany tany zany aty aoriana dia rehefa aveo ny fandraisan'ny sampandraram-panjakana misahana ny fananantany sy ny bureau ifotony ny fananantany na ny bif zany zay hitantsika iny amin'ny commune reny dia samby hitondra fanazavana eo daholo ary ny farany dia ny fanajarena ny tany eo anivony tanàn-dehibe sy eny amin'ny tontolo ambanivohitra izany zany no anjara birika indesina velobelarina ho fantatra ny olona ka ametrahan'ny olona fanontaniana arahana adevitra rehefa aveo misokatra ho an'ny rehetra izany misokatra ho an'ny rehetra tsy asiana vidim-pidirana io amesianise ya tsisy vidim-pidirana io ary tsisy rakitra koa efa mitatazana fa natao ho an'ny daholobe zany le izy ok mazava ny kasikiny avy ao amin'ny Bianco teny ho an'ny vaovao Mahajanga tsara ny manamarika fa raha pitso maraina dia efa misokatra ny ady hevitra iarahana amin'ny vahoaka eto Mahajanga mahakasika ny naneo amin'ny ady amin'ny kolikoly naneo anivon'ny sehatry ny fananantany na ihany koa ry zareo amin'ny Transparency International anazava ilay torolalana ilay guide mahakasika ny fananantany dia ny ariva no ataony fanokafana fomba ofisialy dia mitoya ny zoma tontolo andro ny famelabelarana arahana adevitra marahana adevitra zay dia afaka mametraka fantanintsika aintany ny sika rehetra ny tokantrano ho tonga anatrika
izany famelabelarana izany satria afaka mametraka azy fantanina ty tsikitsika irarina amintsika kosa mba tsy ho cas particulier no zavatra ho resantsika fa cas général izany hoe mba tsy ho fitarainana ny ataontsika ao na anaky anandranina na andranina tsy fanaratsiana ny zavatra atao fa entina nazavana ny saintsika mahakasika ny tontolony ady amikolikoly eo amin'ny sehatry ny fananatany eny tompony afatra ho an'ny vahoaka ny Mahajanga ny afatra ho antsika vahoaka eto Mahajanga satria zava-dehibe loatra io resaka tany na ny fananantany eto amintsika maro ny tsy mahazo ahoana ny zavatra ohatran'izao ny ao mihitsy tena tsy azo mihitsy ka iangaviana sika rehetrarehetra ho tonga tsy ankanavaka eo na ikoto na ikalo na irasio na iravao ho tonga ery amin'ny hôtel de ville ambony ao amin'ny toerana fanaovana mariage io zany le toerana anaovana le adevitra fa tsy ambana amin'ilay état civil eo fa amin'ny toerana ambony ao amin'ilay toerana fanaovana mariage manomboka raha mpitso maraina amin'ny sivy ka mifarana amin'ny zoma dia misy tandy ao misy zavatra antonina ao misy anina rehetrarehetra ka tongava maro atsika rehetrarehetra eto Mahajanga eny ary tompoko zava-dehibe zay ho an'ny vahoaka ny Mahajanga ho an'ireo zay manana fantanina eo amin'ny sehatry ny fananantany misokatra ho an'ny rehetra izany rahampitso sy afaka rahampitso ny zoma izao ao amin'ny lapan'ny tanàna ny Mahajanga no anaovana nyity etsika ity andro iadina mikolikoly eo amin'ny sehatry ny fananantany zay no atao mandritry ny 2 andro ny vahiny teto ny avy ao amin'ny Bianco nahitana ny Andriamatoa Rakotondrabako aina zay lehibe ny sampana fanabeazana sy fisorohana sy ny tao amin'ny topo ihany koa nahitana ny Andriamatoa Denera Parfait zay ingénieur topographe mankasitraka tompoko toezatsika ny fotoan'ny fampahalalam-baovao eo amin'ny tontolo ny fampianarana efa mivoaka ny daty anaovana ny fanadinana ara-panatanjahantena baccalauréat amin'izao fotoana izao raha ny fantatra dia manomboka ny volana jolay zany ary mifarana amin'ny 7 ny volana aogostra atao anatin'ny faritra Boendy fanampanazavana tanteraina amin'ny 15 ny volana aogostra hatramin'ny 7 ny volana aogostra 2024 ny adina ara-panatanjahantena ho an'ny fanadinana ara-panjakana baccalauréat eto amin'ny distrika ny Mahajanga voalohany marina fatafiditra ao anatin'io ihany koa ny distrika ny Mahajanga faharoa raha ny fanazavana voaray avy amin'ny tompon'andraikitra manana sous-centre Besakoa ny eto Mahajanga amin'ny 17 ny volana aogostra 2024 no anaovan'izy ireo an'izany adina ara-panatanjahantena izany ho an'ny distrika ny Marvoay hiatrika ny fanadinana ara-panatanjahantena ny mpianatra klasy famaranana ny voalohany hatramin'ny 9 ny volana jolay 2024 raha ny ao amin'ny distrika ny Ambatoboeny amin'ny daty 9 hatramin'ny 15 ny volana jolay no anaovan'izy ireo ny adina ara-panatanjahantena baccalauréat manana sous-centre Andranofasika ny distrika ny Ambatoboeny ny 10 hatramin'ny 11 ny volana jolay no anaovan'izy ireo an'izany adina ara-panatanjahantena izany eo ihany koa ny sous-centre Tsaramandroso ny 12 ny volana jolay 2024 ny fanadinana ara-panatanjahantena baccalauréat ho an'ny Tsaramandroso distrika ny Mitsinjo amin'ny voalohany hatramin'ny 13 ny volana jolay ny fanadinana ara-panjakana adina ara-panatanjahantena eo amin'ny baccalauréat ny ao Soalala dia ny 15 ny volana jolay 2024 no anatanterahana n'izany fanadinana ara-panatanjahantena izany ireo ny daty navoaka ny tompon'andraikitra ho an'ity adina ara-panatanjahantena ity eo amin'ny taom-pianarana 2024 sy 2024 omena anao amin'ny fotoana manaraka ny isan'ireo mpiadina hiatrika n'izany fanadinana izany eto amin'ny faritry Boendy vahiny manaraka indray ao anatin'ny fotoan'ny fampahalalam-baovao ry zareo avy ao amin'ny Otivitana eto indrindra Andriamatoa Mananjara Eric zay directeur d'agence eo anivon'ny Otivitana sy madame Nadia chargé de communication eo amin'izany Otivitana izany miaraba tompoko miaraba anareo atao amin'ny RTN ihany koa anaiky nandray anay amin'izao atoandro izao tonga dia idiratsika ny votoatin-dresaka tale misy ny forum des entrepreneurs karakarainareo eo amin'ny Otivitana inona ny ambagovanga no mikasika an'izy ty ia misaotra amin'ny fanontaniana
le forum des entrepreneurs moa arak'izay anaran'izay dia ny mpandrara no ivony ao anatiny. Ny tiako mariana fotsiny dia notivy tanà dia matetika no mikarakara hetsika manome vana sy manome setra amin'ireo mpandrara reo mba ahafany mivelatra amin'ny asa fandrarana izay ataony. Ny amin'indray mitoraka aty dia ny ao anivon'ny chambre de commerce sy ny industrie ny Mahajanga no miara-miasa aminay amin'io forum des entrepreneurs io misy anankitelo ny tanjona anatin'le hetsika. Ny voalohany dia ny filazam-baovao sy ny fampahafantarana amin'ireo mpandrara reo ny tsara ho fantany sy ny vaovao misy faraparany mahakasika ny resaka fandrarana fa indrindrandrindra ho an'ny tanànany Mahajanga. Ny faharoa dia ny fifampiresana sy ny fampionana eo amin'ny samy mpandrara satria raha vao manao asa fandrarana ianao dia mila misokatra amin'ny rehetra fa raha vao mionononona ianao zany dia sarotra ihany ny afanao mampandroso an'le asa fandrarana izay ataonao. Dia ny fahatelo dia maro ny tolotra izay ampahafantarina antsika mpandrara mamaly ny etahetantsika avy aty amin'ny Notivy Tanà sy avy amin'ny chambre de commerce ho hitantsika ao. Ny mampiavaka kely an'izy ity zany par rapport amin'ireo hetsika fa nataony Notivy Tanà tany aloha niarana tamintsika mpandrara dia hisy trano heva ao anatin'le toerana anaovana an'le hetsika izay eo aloha zany trano heva Notivy Tanà fa eo ihany koa ny trano hevan'ireo mpiara-mombonantoka partenaire maro samihafa toy ny Ery Madagascar, ny Mutuelle de Santé Arena, ny Madoto izay ahafahantsika ihany koa zany mahafantatra hoe inona ny tolotra iarahan'izy ireo sy Notivy Tanà. Dia oviana moa nanaovana azy ty? Rapitso nanaovana an'le hetsika, rapitso amin'ny efatra manomboka amin'ny efatra tolakandro eny amin'ny salle de conférence ny polisy Mangarivotra. Alohan'ny andraisan'ny Madame Nadia fitenenana mampatsiahy kely tsika eo amin'ny Notivy Tanà inona daholo ny tolotra omena ny mpanjifa tsara tena mahafinaritra le fanontaniana satria arak'le teneninao zay hoe Notivy Tanà dia entité anankiray mitsinjo ny vahoaka manakaiky ny vahoaka ihany koa amin'ireo tolotra izay omen'ny vahoaka. Ny resaka crédit ngamba ny tena vao resaka tao anatin'le hoe mpandrara ato fa manao resaka tahiry ihany koa Notivy Tanà, misy karazana tahiry arakaraka n'ilay olona izay hanao azy. Raha ohatra ka resaka tanorintsika na ny mpianatra dia misy ny atao hoe plan d'épargne jeune zany hoe fametrahan'ireo mpianatra reo tahiry amina vola izay arakaraka ny fahefany manao azy isam-bolana mandritra ny 3 taona raha farafarakely indrindra dia rehefa vita izay 3 taona zay dia afaka misintona n'ilay vola izy miaraka amin'ny zanany. Anampy azy zay amin'ny fiatrehan'ny tontolon'ny asa rapitso fiatrehan'ny famaranana ny fianarana izay ataony sy ny zavatra fikasana hafa samihafa ao ataony. Mahakasika an'izay tiako tsindriana kely dia misy ilay antsoina hoe projet ambassadeur ambassadrice zany hoe misy mpianatra vitsivitsy maromaro eny anivon'ireny sekoly mpampianarana ambony ireny eto amin'ny tanànany Mahajanga miara-miasa aminay dia ireo tanora mpianatra ireo lahy sy vavy no mandeha manohy an'le fanentanana izay ataonay eny anivon'ireny sekoly ireny. Dia ny anankiray resahako eto ihany koa miresaka tahiry ihany andalo fetim-pirenena atsika anomboka hiditra misehatra amin'ny fotoanan'ny fiakaran'ny vokatra dia mikarakara tombola ihany koa Notivy Tanà amin'ny lafin'ny tahiry ho antsika izay manao tahiry manomboka amin'ny 2 tapitrisa ariary ao amin'ny Notivy Tanà dia mahazo ticket tsika fandraisana anjara ao anatin'ilay kitsapaka izay ho tanterahana amin'ny 5 ny volana Aogositra 2024 izay azahoantsika loka maromaro toy ny télévision écran plat, ny subwoofer sy izay arakaraka an'izay chancenao eo moa zany le izy anisan'ny tolotra misy amin'ny Notivy Tanà zay ambonin'izay moa dia misy an'le fiahina ara-pahasalamana Mutuelle de Santé iarahana amin'ny Arena ao amin'ny Notivy Tanà, misy latsakembo kaloha indray mandeha isa-taona dia misitraka an'izay ilay fiantohany amin'ny ampahany rafin'ny fandaniana ara-pahasalamana zay ilay ankohonana vola indray mandeha no arotsaka fa ny ankohonana ray manontolo zany hoe ny mpivady sy ny zanany ao an-trano no miara-misitraka an'izay tolotra zay zay anisany mampiavaka Notivy Tanà amin'ireo institution de microfinance hafa. Ok, mangasitraka tale feno fanazavana teo Madame Nadia omena sehatra amin'izay ianao forum des entrepreneurs ny resaka eto ho amin'ny andro amaray rapitso no anaovana an'izay teny avy aminao ho an'ny vahoaka ny Mahajanga.
miarahaba aloha atsika rehetra ny tokantrano manaraka ny fampanalambavao amin'izao atoandro izao. Eto izay avy amin'ny Haut-Tivy Tana dia manentana anareo sahady anatrika n'izany forum des entrepreneurs izay karakarain'ny Haut-Tivy Tana sy ny chambre de commerce eto Mahajanga. Rapitso amin'ny efatroratolakandro izy io ao amin'ny salle de conférence ao amin'ny police Mangarivotra. Raha misy moa ny fanazavana fanampy makasika an'izay afaka manantona ny caisse-nay anareo tsy amin'ny Manjarisoa satria dia misy animation sur place ataonay Rapitso maraina dia afaka manantona anareo nareo magasin fanazavana zay. Tsy atao sakana ho an'olon-tsotra le izy na dia mitondra anarana hoe forum des entrepreneurs fa afaka manantona ihany koa na olon-tsotra manatrika n'izay zavatra izay fa indrindra entanina ho antsika mpandrara ho amin'izay forum izay. Tsotra pesaka tompoko. Isorana ianareo avy ao amin'ny Haut-Tivy Tana niakatra teto amin'ny plateau radio telenakay teto indrindra ny directeur d'agence ny Haut-Tivy Tana andriamatoa Manatsara Eric sy madame Nadia chargée de communication eo amin'ny Haut-Tivy Tana. Mbarso tompoko. Misy ny filazana izay ovakina amin'ity antoandro ity alohany anoizatsika ny vaovao manaraka. Fisaorana ny fianakavian'ny pasteur Ernirina Jasmin dia manolotra fisaorana n'Andriamanitra tamin'ny Anatotosana Soamatsara ny fandevenana ny nofo mangatsiaka ny pasteur Ernirina Jasmin. Manolotra fisaorana ihany koa any filohan'ny République, ny filohan'ny Sénat, ny membre ny gouvernementa rehetra, ny fiangonana Adventiste manera ny division Afrique, ny Union de l'Océan Indien, ny Fédération Avaratra Andrefana, ny préfet ny Mahajanga, ny lehibe ny Faritsiboeny, ny commune urbaine Mahajanga izay tarihin'ny ben'ny tanàna, ny TVHFB, ny radio Oasis, ny mpiangona ao amin'ny fiangonana Adventiste eto Mahajanga, ny fianakaviana, ny tapaka sy namana rehetra ary ny vahoakan'ny Mahajanga izay tonga ny dododina notrina. Andriamanitra manakaripasoavana ane hita ianareo rehetra. Misaotra tompoko. Fisaorana izahay fianakaviana tompoko vavy raha vao Marie Angèle Blondine mamandona vadin'ny Papantoro dia maneho fisaorana ho anareo rehetra izay tonga dododina notrina anay tamin'ny fahalasany avamalalanay. Isaorana etona ny fokotany Matsinjo, fikambanam-behivavy Matsinjo, ny fikambanam mpifanolo-bodirindrina Matsinjo, ny fiangonana Betela Antany Masaja, Sampana Dorcas, ny société Rafia Matsinjo, société Fanamby, magasin Salala voalohany sy faharoa, ny mosquée eo amin'ny pont Fitim, ny havana rehetra eto Mahajanga sy any Marivoay. Andriamanitra ny fiadanana ane amalisoa atsika tsirairay avy. Mbola lanatsiny ho an'ireo izay tsy tratranso noho ny afenondrano be loatra, hoy ny vadiny, ny zanany, ny vinantony ary ny zavikeliny. Misaotra tompoko. Eo amin'ny pejy ny tontolo iainana tamin'ny fahadimy ny volana jona teo no andro maneran-tany eo amin'izay tontolo iainana izay fa ho antsika tato amin'ny Faritsiboeny dia nisy ny fanemorana n'izany fankalazana izany no tanterahana tamin'ity alarobia faharoa ambin'ny folo ny volana jona ity ny hetsika rehetra nanamariana ny fankalazana. Aldora Kotoarlala. Ady amin'ny falotony rivotra olo hevitra ny raisina nandritra ny fankalazana ny andro maneran-tany ho an'ny tontolo iainana ho antsika ato anatin'ny Faritsiboeny sy ny faritra Betsiboka. Dia be ny aingana teny amin'ny chambre de commerce eny amin'ny bord de la mer ny Mahajanga no nanokafana izany fankalazana izany ary ny farana tao amin'ny tranobe ny kolotsain'ny Mahajanga. Ato amin'ny faritra Boeny sy Betsiboka dia ny tena hoe isany angamba mahatonga an'izay falotony rivotra izay dia ny fampiasana solika. Na io zany amokarana herinaratra toy ny an'ny jirama zay hitantsika amin'izao fotoana zao na io amin'ny fivezivezena zany hoe ny tomobile sy ny moto isan-karazany. Manaraka azy eo ny resaka doro-tanety izay tena mamoaka setroka maloto manimba ny tontolo iainana. Ka izany hoe raha ohatra antsika ka hiady amin'izay falotony rivotra izay dia tsy maintsy manao ezaka be dia be amin'izay fampianana ny fampiasana moteur izay. Isaorana moa ny fitondram-panjakana amin'izao fotoana izao fa efa tena manao ny antsoy zavatra amin'ny famatsiana angovo madio ho an'ny Madagasikara indrindra fa ny tanàna Mahajanga izay efa eo an-dalam-piketrehana izay tetikasa izay mihitsy mba ahafahantsika zany
tsy miankindolo loatra amin'io resaka solika io satria manimba ny tontolo iainana no sady manimba ny fahasalamana ny setroka avoakan'izy ireo. Maro ny antony mety mahatonga izany falitony rivotra iainana izany. Ahoana ary ny fahafantarany reto mpianatra izay nanatrika ity fankalazana ity ny lohahevitra izay naroso. Ny setroka ny fanaliana fakofako nododin'ny zavatra reny zany. Mba miezaka zany atsika vahoaka Mahajanga mba tsy anarinary zavatra zany fa atao anaty poubelle ny fakofako. Doro-tanety sy ny fako dorona tokony aongonina fako dia tsy tokony mandoro-tanety. Anisany manimba tontolo iainana zany reo doro-tanety. Doro-tanety zany teraka falitony rivotro amin'ny fiainantsika andavanandro zany. Aveo koa zany le setroka reo fiara, moto sy ny tariny. Le zavatra mandeha motera zany maboaka émission gaz zany le izy. Le fisorohana zay zany mba tokony sanctionner zany reo mpandoro-tanety sy ny tariny le mandoto rivotra. Setroka tôbila, setroka n'usine reny zao manimba tontolo iainana daholo zao reny. De fandotona ino ma fanarinarina fako zany manimba tontolo iainana jiaby reny zany. Manentana antsika zany mba tsy anarinary fako zany eny amin'ny lalana eny. Fa misy poubelle efa nasiana poubelle eny amin'ny lalana reny mba tokony tsy anarinary fakofako tsony zany atsika amin'ny lalana reny zany atsika. Ny alarobia 20 volana jona no nanatanterana ny hetsika rehetra ka nisy ny fanolorana fanomezana ho an'ireo mpianatra nandresy tamin'ny fifaninanana izay natao. Tozatsika amin'ny fandraisam-bahiny sy ny vaovao antoandro ry zareo avy ao amin'ny plateforme ny mpandrafitra eto Mahajanga. Miakatra eto amin'ny plateau radio télé nakay Andriamatoa Julien sy Andriamatoa Lala. Miaraba tompoko. Ya miarabanao namanany se miaraba ihany koa reo mpanagazety ao ambadika sy ny teknisianina ary miaraba ny vahoaka Mahajanga tsy vakovolo ny tenanay. Misy fivoriana ho ataonareo plateforme ny mpandrafitra Monsieur Julien. Ampafantaritsika ny fandaram-potoana manamafy moa zany tsika satria efa niakatra teto amin'ny ty radio télé nakay ity ianareo omaly antoandro fanamafisana an'izay fandaram-potoana izay tompoko. Tsara fipetraka zay firesaka anao zay namanany se satria zava-mahasoa ho antsika mpandrafitra ito ataptanana amin'ny Mahajanga ny zavatra ivoritsika rapitso ary misy vahinina saina manokana am'izany ao ka izany indrindra zany mahatonga anay zany matetika miakatra plateau mampafantatra atsika namana satria tombotsoa imbonana no zavatra ho hitatsika ao ka manantenatsika zany rapitso amin'ny 3 ora tolakandro ao amin'ny maison de la culture mba ho tonga ivoritsika mba miangavy atsika re mba hajanona atsika ny machine ny tapany ariva fa kosa irona any amin'ny maison de la culture tsika mba eno ireo vaovao mahasoa makasika antsika. Vaovao mahasoa mikasika ny mpandrafitra no dinina mandritra nyity fivoriana ity araky ny efa nampafantariny Andriamatoa Julien teo. Etany koa Andriamatoa Lala raha ny fahafantarana azy omaly ohatra nisy resaka fanaovana tatamotro ireo fiarovana tontolo iainana azo atsidika ve mikasika ny nahoana ndray programme momba an'izay alohan'ny idiratsika amin'ny fanentana. Ny sotranao amin'ny fanontaniana voalohany teniko moa dia fiarabana antsika rehetrarehetra. Dia resaka momba an'le tatamotro iny zany no atsitsika teny dia zao fanentanana ndre mandeha koa matoa zany zahay tonga eto dia anatsara n'iny zavatra nataontsika iny fa tsy avelantsika ohatrany hoe ranona lefa amin'ny lamosiny ganagana izy iny. Dia le rapitso io rapitso io amafisiko ny tenin'ny présidente eo tena zavatra lehibe amin'ny fiainantsika mpandrafitra rehetrarehetra eto Mahajanga io. Tena zavatra mitondra fahasoavana lehibe amintsika satria invité spécial reo olobe amintsika eto tanànareo
anambara hanoro ny zavatra ny lalana dinganantsika amin'io resaka momban'io hazo ok raha pito zany fotoana ao amin'ny tranobe ny kolotsaina ny mahajanga raha mipitso tolakandro ho an'ireo ampandrafitra rehetra eto mahajanga fanentanana avy aminao misy am'ireo mpandrafitra ve mbola tsy ao anatiny ty plateforme ty inona ny tena tombony mifisiny zany plateforme ny mpandrafitra zany de arahana fanentanana ihany koa lezy andriamatozy ya ny misy ozy anao hoe mbola amin'ireo mpandrafitra tsy ao anatiny ty plateforme ty mbola misy maromaro ireo mpandrafitra zay tsy mivondrona ao anatiny ty plateforme ty fa nefa kosa efa mananika ny valopolo-isanjato ny tafiditra ao anatiny ty plateforme ty ka eto zany de mbola manentana andreny mbola tsy tafiditra ao anatiny plateforme iditra ao anatiny plateforme fa ny avantage ao anatiny plateforme dia natao hiady voanalohany indrindra ny tombotsoatsika ny plateforme fa iverenatsika mahakasika ny rapitso ho antsika zay mahita ny vaovao ny RTN am'izao atoandro zao zany na mpandrafitra anao na tsy mpandrafitra apitao amy jiraninao ataotsika telefony araby raha ty fa rapitso io tsika misy fivoriana ao amy maison d'agriculture mitongava tsika fa aleo zany mahita to zay tsika tatarain'olo fa meko ny namana lala koa na fanentanana farany tena foy avy amin'ny namana lala zava-dehibe oa mbola veriko indreo mandeha zavatra ho ataotsika mato zay nomaly teto président de mbola nindroany koa mbola miverina ko eto dikan'izany zava-dehibe mihitsy io zavatra ivoritsika rapitso tena zava-dehibe miankina amin'ny fiainatsika rehetrarehetra mpandrafitra io zay zany ny tena antondianay eto anambara anapitan'izay afatra zay feno ny fanentanana mazava ihany koa izy teo fa raha mpitso ny fotoana raha mpitso tolakandro ao amin'ny tranobe ny kolotsaina ny mahajanga manomboka amin'ny telora tolakandro isaoratsika ny avy ao amin'ny plateforme ny mpandrafitra eto mahajanga nahitana ny andriamato Julien sy andriamato Lala ny vahiny tato anatin'ny fotoany fampahalalam-baovao mirary soa tompoko tozatsika trany ny fotoana eo amin'ny lafiny tsy fandriam-pahalemana kosa indray manomboka miseho tsikelikely ny tranga tsy fandriam-pahalemana vakitrano sy ny maro hafa ao amin'ny fokotany ny mahavoky avaratra tao ao izay tokantrano maro no efa lasibatra na tonga fitarainana amin'ny lehibe ny fokotany mahavoky avaratra Judith Rakotovao lasa ny mpamakitrano ny fahita lavitra écran plat ho an'ny fokotany mahavoky avaratra izay nipetraka teto amin'ny trano mpifanolo-bodorindrina amin'ny bro fokotany ny aly ny alatsinainy ny Pentecote 10 Jona 2024 teo niezaka nanaradian'ireo mpanao ratsy ny mpiaramonina saingy mampiasa fitaovam-piadiana ireo mpanao ratsy raha ny fanazavana tsy henoko mihitsy fa za zany ohatrany nanao hoe ambarako fa voalavo zany izy io de za zany teny de ohatrany mbola kanitra zany le raiky-la manao akanjo menamena de nitsoany zany le fisiny électeur de nalainy le écran plat de izy boaka varavarana taitra moka iny tamika taitra iny jerevako fa eo am-pelatanany le écran plat tangaiky vonjeo manko za hoe mpangalatra nivoaka za nandodo azy de mivoaka koa le vonantoko tao ambadika kay zany misy namana rola mitsanga eo amin'ny barazy atao ambadika trano namany nidodominay manko rehefa tonga talolotery de le namany rola reny nitondra naka vato nitopy an'le olona mandodo andreo miemitra manko le olona de mbola narano manafo reny ziskany amin'ny croisement rehefa tonga tary naka pilitra reo telo la torandreo pilitra zany reny manafo jiaby mpandodo reny tsy tafaboaka ny tsaiky reny satria pilitra mandeha vato mandeha zany le tsaika zany moa tsisy arma zany reo ny zavatra lasa aloha de misy écran plat manko fanomezana boaka tany amin'ny district reny raha sady eto akaiky bro fokotany eto moa le antenne ny décodeur misy de reny zany jerevan'reto manafo reto baolina de saky anaky telo miantona teo misy volany pompe za moa mitanina pompe gestion de lasany koa le vola tao anatiny valeur mety eo amin'ny 750 000 eo zany le vola anisan'ny mampiala volony tanora eto amin'ny fokotany mahavoky avaratra ilay fahita lavitra écran plat nisy nangalatra io ho iatrany ny fanazavany tompon'andraikitra de fandriam-pahalemana aloha de vahoaka zany de aza matory loatra satria indrindra ho tonga ty ny fety pirenena
ka sao de varimbarina amin'ny andro na amin'ny alina satria ny mpanao ratsy tsika lalana ka izany no namboarana fanairana atsika vahoaka naponina eran'izao fokotany am'roapolo na eto mavakavaratra aloha satria normaly zany dia lasany zalampanao ratsy ny télé écran plany fokotany mavakavaratra tamin'ny roa sasany teo no nalasanandreo azy misy olo tela zay ireo teo nifanenjena dia tsy tratra misy mitondra pilitra ireo tamin'ny fotoana io dia navozo zany mpanaradia dia izay no azo ilazana eto no makomana satria so tsika lalana mpanao ratsy ka so de varina itsika mandrevo misy ny famakena trano amin'izao fotoana zao efa manakaiky ny fety fotoana iray mampirongatra ny alatra sy ny vakitrano mila mailo araka izany ny isa tokantrano andro vitsy isaisaina dia hoavy indray ny alahady fetiny ray manoloanan'izay indrindra misy ny vahiny izay miakatra eto amin'ny plateau ny radio telenaka ihany koa amin'ny ity antoandro ny alarobia faharoambin'ny folo ny volana jona ity zareo avy ao amin'ny dame de cœur center ny vahintsika eto ahitana ny andriamatoa Olivier dame de cœur center box numéro 11 sy mademoiselle Sarindra K1 ao amin'ny dame de cœur center miaraba anareo azy miraba voaka ny ponina ny Mazenga aloha vehivavy no ampiresantsika voalohany mademoiselle Sarindra inany vaovao etindria ho an'ny fetiny ray miaraba anareo eto amin'ny RTN dia miaraba ny vahoaka Mahajanga izay manaraka fampahalalam-baovao izay ao amin'ny bijouterie Samorena zany dia mivarotra firavaka volafotsy isan-karazany indrindra fa amin'izao akatoko fetiny ray izao zany dia maro ny afaka atao fanomezana afaka aseho tsara ny fahitana ohatr'izao zany bracelet andela dia misy ihany koa vangovango ohatr'izao dia misy ihany koa rojo ohatra ny aminazy iny zao miaraka amin'ny pendatif tsangan'olona dia afaka tsy asiana pendatif ihany koa fa arakaraka izay tiana dia misy ihany koa ny vangovango misy vato ohatr'izao dia peratra ihany koa fa tonga any zany nareo mahita azy tsara afaka misafidy fa manetanareo zany ho tonga any mademoiselle Sarindra garantie ho an'ny vahoakany Mahajanga misy amin'izy reto monko vao petraka any amin'ny tanana dia mivalo mainty manahoana indray ho anareo ao amin'ny K1 dame de cœur center so dia mifangaro be le mivalo mainty ny zany tena vrai argent mihitsiny vrai argent manahoana ny prix ny raha oharina amin'ny kafa efa natao mirary be zany ny prix any aminay efa mirary fête de père no resantsika fetiny ray inona ny tolotra manokana misy fiainam-bidy ve sa manahoana tolotra manokana hoe fiainam-bidy sa hoe nanao inona zany ny tena zavatra misongadina ho an'ity fetiny ray ity tolotra manokana omenareo zany raha oharina amin'ny andavanandro ny anay zany tsisy fiainam-bidy fa efa mirary daholo koa zany efa mirary daholo ny vidiny misy an'ireto peratra reto ihany koa andela peratra andela eny tompoko monsieur Olivier box numéro 11 dame de cœur center resaka fanatanjahantena le raha ho avy zao no kanina karakory anareo ao faly mirabany anisi koa faly mirabany ponina ny Mazenga so manaraka vaovao atoandro zao zay amin'ny fetiny reny ity dia manao fetiny ray zafady amin'ny fetiny ray ity dia manao misy lambandray aminay ao zay ray jiaby tia sport na tsy de sport izy fa misy sorta lacoste maro be isan-karazany ao jeans anareo ray aman-dreny ameo any papanay lakle fa amin'ny fetiny ray zao ray mila mahazo fahafampo koa dia faharoa manahaka an'izay zay anise mame ino manazavana tamin'ny mademoiselle Sarindra teo mame fialam-bidy zay fialam-bidy io tsy resaka hoe gratuit amin'ny resaka maillot mamono cadeau bonus eo tokotany eo koa na vao mividy maillot amin'ny box numéro 11 amin'ny dadafara sport dia mamono cadeau bonus mamay pona cadeau bojo
zay alongany zay zany tolotra maillot zany resaka sport zany no ao resaka fanatanjahantena de ho hita ao amin'ny box numéro 11 dadafara sport ao amin'ny dame de cœur center ao anatin'izao a fetiny ray izao izy zany amalan'le fanontaniana afirika hatramin'ny misokatra le izy amaraparanantsika ny lesadresaka de ovinaka hatramin'ny ovina zany alady zany misokatra foana tontolo de afirika hatramin'ny firiny isokafan'le botika afan'le olona mandamina ny fandaram-potoanany zay zany misokatra amin'ny 6 ka hatramin'ny amin'ny 7 de alady zay amin'ny 7 ka hatramin'ny 4 sokatra ihany hoan'ireo zay mbola manana fandaram-potoana zany afaka alamina tsara ao amin'ny dame de cœur center mankasitraka nisoratsika andriamatoa Olivier avy ao amin'ny box numéro 11 dadafara sport dame de cœur center nampafantatra n'le tolotra ho an'ny fetiny ray teo resaka akanjo ho an'ny resaka fanatanjahantena no amidy amindry zareo teto aminy koa mademoiselle Sarindra zay K1 dame de cœur center no misy andry zareo zay mirary sotompoko toizatsika ihany ny fotoany fampahalalam-baovao amin'ity antoandro ity misy a ny resaka tanamaro zay atao isaky ny farany herinandro no anaovana nyity tanamaro ity etsika fanadiovana izy io zay fandimbiasan'ireo sampandraram-panjakana zay misy eto Mahajanga tafiditra ao anatin'ny politika mpanjakana ho an'ny fitondrana zay misy ankehitriny izany tanamaro izany sitraka raron-jatofa ny alahady fa 9 ny volana jona taona 20 sy 4 arivo avy zao no anatanterahana ilay etsika asan-tanamaro ho an'ny fokotany ny tsararano ambony etsika izay karakarai ny fitondram-panjakana ho fiarah-metan'ny mponina rehetra tsanganavaka mitondra fanetanana ny se fokotany ny tsararano ambony tsika vahoaka ny tsararano ambony rehetra ny alahady fa 9 ny volana jona izao tsika dia manao fanadiovana fahobea asa tanamaro ka isy ny baka ordure zay hoaterin'ny commune aty amintsika ny anankiray dia eo alohan'ny bazary garasarety ny anankiray eo amin'ny kabaka masaka ny anankiray eo amin'ny barakaty ary ny anankiray dia eo amin'ny mangabeny doany zany hoe zay baka ordure mbola misy anankiray eo amin'ny banjamoraingy zany hoe zay baka ordure anaky 5 zay zany no asitsika fako ka manentana ny vahoaka ny tsara rano ambony rehetra anao asa fanadiovana ny alahady zao mitondra carnet isaky ny secteur dia atombohan'ny chef secteur ny carnet nareo aorinan'izay dia isy ny fisafona ataon'ny avy any amin'ny commune sy ny environnement aty tsara rano ambony raha ho an'ny fokotany mangarivotra kosa indray dia ny sabotsy fa 5 ny volana jona izao no anjaran'izy ireo ka ny anjaran'ny fokotany mangarivotra zany dia ny sabotsy ny 15 io manomboka ny fitsasany kanefa kosa ao anatin'ny herinandro ity zany dia tsy maintsy manadio ny manodidina azy ny rehetrarehetra zany tsy maintsy manadio ny manodidina azy eo amin'ny 2 metatra manodidina azy jusqu'à amin'ny sabotsy zay dia ny amin'ny sabotsy zany dia mbola isy fetsona ny mpanao gazety satria ity no maika indrindra zany tonga malaky indrindra noho ny fivorimepokon'olona ny tanana atsika fa ny samy miomantsika fa ny fady 10 volana zao zany no anaovantsika ny tanamaro eto mangarivotra zany ao anatin'ny secteur maramila moa zany dia efa miavaka amin'ny maramila azy fa 8 secteur zany ataontsika an'izay ireo fokotany roa ireo aloha hatreto no efa manana ny fotoana voatokana natanterahana izay asa tanamaro izay fa mbola ho avy ny anjaran'ireo fokotany hafa indro averina hovakiny amintsika ny fisaorana zay voaray ao anatin'izao vaovao antoandro izao fisaorana ny fianakavian'ny pasteur Ernirina Jasmin dia manolotra fisaorana an'Andriamanitra tamin'ny nanatotosana somatsara ny fandevenana ny nofo mangatsiaka ny pasteur Ernirina Jasmin manolotra fisaorana ihany koa any filohan'ny République ny filohan'ny Sénat ny membre ny gouvernementa rehetra ny fiangonana adventiste manera ny division Afrique ny Union de l'Océan Indien ny fédération avaratra andrefana ny préfet ny Mahajanga ny lehibe ny Faritsiboeny ny commune urbaine Mahajanga izay tarihany ben'ny tanàna ny TVHFB ny radio Oasis
ny mpiangona ao amin'ny fiangonana adventiste eto Mahajanga, ny fianakaviana, ny tapaka sy namana rehetra ary ny vahoakany Mahajanga izay tonga ny dododina notrina. Andriamanitra manakariam-pahasoavana anie hitahy ianareo rehetra. Misaotra tompoko. Fisaorana izahay fianakaviana tompoko vavy Ravo Marie Angèle Blondine Mamandona vadin'ny Papantoro dia maneho fisaorana ho anareo rehetra izay tonga dododina nanotrina anay tamin'ny fahalasany avamalalanay. Isaorana etona ny fokotany Matsinjo, fikambanam-behivavy Matsinjo, ny fikambanam mpifanolobodirindrina Matsinjo, ny fiangonana Betela Antanimasady, Sampana Dorcas, ny société Rafia Matsinjo, société Fanamby, magasin Salala voalohany sy faharoa, ny moskey eo amin'ny pont Fitim, ny havana rehetra eto Mahajanga sy any Marivoay. Andriamanitra ny fiadanana anie amalisoa atsika tsirairay avy. Mbola lanatsiny ho an'ireo izay tsy tratranso noho ny afenondrano be loatra, hoy ny vadiny, ny zanany, ny vinantony ary ny zavikeliny. Misaotra tompoko. Eo amin'ny tontolony tsy fandriam-pahalemana mirongatra ny fanendahana ao amin'ny fokontany tsara rano Anosikely raha ny fitarainana azo ny mpanao gazety eto amin'ny radio télé nakay. Eo amin'ny sampanandalana mankany amin'ny fiangonana Loterana Malagasy sy mankany amin'ny Kabaka Masaka no tena ahitana izay tranga fanendahana izay tsy mihemotra ireo olon-dratsy na amin'ny andro antoandro aza. Fanampanazavana. Misy tovolahy-panendaka ny eto amin'ity lalana midina avy amin'ny Baranene ity. Eo amin'ny sampanandalana mankany amin'ny fiangonana Loterana Malagasy sy Kabaka Masaka. Eto amin'ity andron-jiro ity ny toerana fipetrahan'izy ireo. Anakana ny olona mandalo amin'ny lalana. Eny fa hatramin'ny bajajo mandalo eo dia voasakana avokoa ary voaendaka. Mitondra sy mampiasa fitaovam-piadiana maranitra toy ny antsy ireo andiana tanora ireo eo ampanatanterahana ny Sinto Mahery. Araky ny fanazavana azo avy amin'ny mponina eo amin'ny manodidina izay nisafidiny tsy avoaka sary mitantara ny zava-mitranga eto an-toerana na amin'ny andro alina izany na amin'ny andro antoandro be nanahary iny. Raha mpadrady mandalo aza sakanandro avanandro dimanjato mantsana moa tsy senatra mihitsy fa tonga de mandrava eo na marobe olo de mandrava eo ary bebetiko teo zao nisy nanga ravandreo telefona misy vola fotsy amin'ny tanan'olona dia ravandreo mindraindray mesa reo ka zavatra maranitra fa izay zany atahorana hoe zanako nantanàna zany de voatery milevitra foana mbola za 19 ans 20 ans misy efatra miaraka mandeha reo efatra dimy fa mizo ty natana 6 heures fa tsara mihitsy fa tsy azonao andindianana hoe natany de iboaka kely amin'ny couloir kely fa eo reo raha voavoan'io raha io ino moa raha hoandreo ohatra hoe tsy haiko pile ino azon'io tena tsy mahalala hoe ty olo haiko amin'ny tanàna tena zay mihitsy ne tena problème zaza eto aminay io zaka fanafody tsy haiko ino asa izy tsy azo foanana izy fa io tena mahateraka adalandreo tena tsy mahalala hoe ianona ty na ianona ty raha vao azon'io reo boko ampiandreo ny jamala io amizay vao maika lasa adala misy fareo zany mbola manafy kely misy telo lahy efatra reo tondra meso reo de atahoran'olo mbokany de manome amizay tamin'ny paka teo iny nde boka ambory de nilomay de ino mavoka teny andreo de samborondreo de nazao andreo 25 000 olona iny amin'ny poto eo reo tsy miala amin'ny poto eo angatandreo volamboary 1000 francs ma mboary 500 manampianay volanay aty vao teo mihitsy reo maranay vao niala andreo le mabotiboty eto zany mangalana manjava amin'olona la olona tompo tanàna eto zany raha vanjeo foana tsy miraharaha mihitsy zany rehefa mila mangala atsonjeo anao ozuke mboary 1000 francs mambary sora matendreo aminazy de rehefa manaboaka vola reo de ame 10 000 any basy rehefa misy bebe de rehefa manaboaka bebe na tonga de fa jiaby mihitsy alainjeo ka mitondra reo le meso reny tondra andreo misy reo mandeha raha makoba reny reny fandesindreo le tovolahy reny le tsaitsaika vao yakayakatra 13 ans 14 ans jusqu'à mandeha 20 ohatran'io re manao anazy efa misy voasambotra any amin'ny police nationale ny sasany amin'ireo tovolahy-panendaka ireo hoy ny lehibe ny fokotany ny tsara rano Anosikely rehefa nakana fanazavana
tamin'ny alala ny antso tamina finday. Matahotra ny vahoaka eo amin'ny manodidina ny toerana izay nanaovana ny fanadiadiana iny noho izay zava-mitranga ao an-toerana izay rehefa nisy ny fakana vaovao izay notanterahina teny an-toerana ary betsaka ihany koa ireo mpamily bajaj izay tsy masamiditra eny amin'ny faritry ny kabaka masaka sy miazo an'iny fiangonana loterana malagasy iny noho izay trangana tsy fandriam-pahalemana izay raha ny fampanazavana voaray hatrany tamin'ny roaponina teny amin'ny manodidina tamin'ny maraina teo. Fa ivadika lafomba voafa isika ny fikambanana fiteva dia misy ny etsika izay karakarain'izy ireo ihany koa mitondra fanentanana izy ireo eo amin'ny micro ny radio télé nakay. Ny voalohan-teninay dia faly miarahaba antsika rehetra izay manaraka izao fandaharana izao tompoko. Mijoro eto izahay solotena avy amin'ny fikambanana fiteva izay soloko fitenenana amin'ny filohan'ny sampana aty Mahajanga ay. Ina moa ny atao hoe fiteva? Fikambanana ifanampia miteraka vakinakaratra. Arak'izany fanalavana azy zany dia vakinakaratra no mandrafitra ny mpikambana ao anatiny. Niforona ny voalohan-dohan'ity taona 2024 ity izy io ary tsara manamarika fa efa tany amin'ny taona 770 tany no efa nisy zany fiteva zany teto Mahajanga, zany hoe efa tany amin'ny 30 taona lasa, saingy noho ny antony maro samihafa dia rava izany. Ankehitriny kosa dia mijoro ny fikambanana, manana ny sata izay feheziny didy volana 60-133, manana ny fitsipika ny fehy azy, zany hoe ara-dalàna ara-panjakana. Atolotro an'Andriamatoa Livara Lambomanana izay filoha lefitra nasionaly misahana ny fakitra boeny indray kosa ny fitenenana anazavany amintsika ny antom-pijoroana zany fikambanana izany tompoko. Ny fiteva mafikambanana azy zay dia mazava ho azy fa ifanampiny teraka vakinakaratra, zany hoe ifampitsinjo ary ifanohana amin'ny teraka vakinakaratra atsika eto amin'ny faritry boeny ary ifanometanana ihany koa ary tsy janona amin'ny lafiny sosialy ihany fa eo amin'ny lafiny fiariana ihany koa dia hojerena manokana ary andray anjaritsika amin'ny lafiny fampandrosoana amin'ny faritra sy ampandroson'ny firenena koa manainga ary miantso ireo teraka vakinakaratra rehetrarehetra izay monina mipetraka eto faritry boeny mba hanamafiorina hatrany ny fikambanantsika ary hanamafy hatrany koa ny firaisankina amin'ny mahavakinakaratra antsika. Koa antsoina ihany na mpiasa madinika io na mpiasa birao na mpiasa mpanjakana na mpiasa privé na mpandraraha zay rehetrarehetra teraka vakinakaratra ka matsapa-tena fa avy any vakinakaratra dia mba hiangaviana mba hitambatra ao anatin'ilay fikambanana satria zay mitambatra ho no vato zay misaraka fasika. Ny fiteva moa dia manana sampana manerana Madagasikara, zany hoe fikambanana au niveau national. Nisy arak'izany ny kongresy izay avy nitanterahitsika ny volana aprily lasa teo izay natao tany Tamatavy, izay nentina indray nanatsarana ny satan'ny fikambanana, teo ihany koa ny nanavaozana ny membre amin'ny bureau national vaovao. Nisy ihany koa ny valandresaka ho ampanao gazety izay vao nataontsika tao amin'ny Solim Hotel Lanosy tamin'ny volana May lasa teo, izay nampahafantarana indray ny fianakavian'ny fikambanana amin'izao fotoana izao. Koa eto dia mamerina ny fanentanana zany izahay manoloana antsika eto, manentana antsika rehetra izay mahatsapa-tena ho zanaka vakinakaratra, andao re tompoko, ifanometanana, ifanomehery anatevina izany fikambanantsika izany. Misokatra ho antsika rehetrarehetra ny fiteva azontsika atao no miantso avy hatrany ny lahara tarby 032 72 911 36 na ny
Laharan-tarby 034 06 785 46 averikely indray azafady. Laharan-tarby 032 72 911 36 na ny 034 06 785 46 fa izy tompon'andraikitra mandray anao tompoko koa dia mankasitraka atsika rehetrarehetra na akitra ny eno hatramin'ny farany. omenanao manaraka izao indray ireo vaovao misongadina angazety mpivoaka isan'andro voaray tamin'ity alarobia faharoambin'ny folo ny volana jona ity izay hotateriny Aldora Kotarlala amintsika izany. Ireo vaovao misongadina zeto voaray teto amin'ny RTN tamin'ity andro ny alarobia ity. Anomboantsika azy ny gazety Taratra amin'ny pejy 7 ny taky vola folo tapitrisa ariary tratra ireo mpivady nakankeriny zaza 3 taona. Pejy 2 tsy fanajana ny maha-olombelona tafakatra 430 ireo miaramila nahiditra amponja. Ao amin'ny pejy 4 namorikira ho anna mpanakanto maro nodimandro maly idonara samy manana. Vaovao makasika ny fanatanjahantena amin'ny pejy 7 kanina 2019 manana erijika ho tafita ny Baria hoy Nicolas Dupuis. Anoizatsika azy ny gazety Tia Tandrazana fitantanana ny firenena tahaka ny mbola propagandy tateriny gazety amin'ny pejy 7 ny fanadihadiny. Pejy 5 fakanankeriny zaza tany antsekoly nidoboka ponja ilay vehivavy. Pejy 5 hatrany hôpitaly AGR Ampeflo simba ny fitaovana fitarafana. Amin'ny pejy 7 hainao manjery akatona izay tsy manara-dalàna. Pejy 2 alabato tany Iosy voatontonona inepatraiky. Pejy 4 tontolo ny fandrarana manomboka mahazo laka ny vehivavy. Ary amin'ny pejy 5 coach Baria Nicolas Dupuis namoaka ny lisitra ireo anao stage any Maroc. Manaraka ny gazety Jejo pejy 7 ny avo 1 taona zaza very hita faty sehatra fampirisina ny vehivavy mpandrara tateriny gazety ny fanadihadiana makasika an'izany. Amin'ny pejy 2 talata maty tratra ilay mpangalajaza tany ampianarana. Ny amaranantsika azy dia ny gazety Bojy pejy 5 Bariany Madagasikara Ibadiosy le dairery no avy eto an-toerana. Pejy 4 tratra ny nafenina vola mitentina 525 euro na telo ny vehivavy. Amin'ny pejy 5 kosa vaovao ara-panatanjahantena Euro 2020 mety tsy andray anjara CR7. Averina ovakina amintsika farany ilay fisaorana voaray tamin'ity antoandro ity alohany amaranantsika ny fotoana. Fisaorana ny fianakavian'ny pasteur Ernirina Jasmin dia manolotra fisaorana n'Andriamanitra tamin'ny Totsana Somatsara ny fandevenana ny nofo mangatsiaka ny pasteur Ernirina Jasmin. Manolotra fisaorana ihany koa any filohan'ny République, ny filohan'ny Sénat, ny membre ny gouvernementa rehetra, ny fiangonana Adventiste manera ny division Afrique, ny Union de l'Océan Indien, ny Fédération Avaratra Andrefana, ny préfet ny Mahajanga, ny lehibe ny Faritsiboina, ny commune urbaine Mahajanga izay tarihany ben'ny tanàna, ny TVHFB, ny radio Oasis, ny mpiangona ao amin'ny fiangonana Adventiste eto Mahajanga, ny fianakaviana, ny tapaka sy namana rehetra ary ny vahoakany Mahajanga izay tonga ny dododina notrina. Andriamanitra manakarepasoavana ane hitay anareo rehetra. Misaotra tompo. Fisaorana izahay fianakaviana tompoko vavy Ravo Marie Angèle Blondine Mamandaona vadin'ny Papantoro dia maneho fisaorana ho anareo rehetra izay tonga dododina notrina anay tamin'ny fahalasany avamalalanay. Isaorana etona ny fokotany Matsinjo, fikambanam-behivavy Matsinjo, ny fikambanam-pifanolobodirindrina Matsinjo, ny fiangonana Betela Antany Masaja, Sampana Dorcas, ny société Rafia Matsinjo, société Fanamby, magasin Salala voalohany sy faharoa, ny mosquée eo amin'ny pont Fitim, ny havana rehetra eto Mahajanga sy any Marivoay. Andriamanitra ny fiadanana ane amalisoa atsika tsirairay avy. Mbola lanatsiny ho an'ireo izay tsy tratranso noho ny afenondrano be loatra, hoy ny vadiny, ny zanany, ny vinantony ary ny zavikeliny. Misaotra tompo.
mifarana tretany koa ny vaovaotsika tamin'nyty alarbi faroambiny folo ny volana jona 7 ity mankasitraka anao nanaraka izany hatramin'ny farany isorana ihany koa reo namana mpiaramiasa zay nanampy nafahatsika nanolotra nyreny antsipiriam-baovao teo ireny fotoana metrako ny veloma ho amin'ny manaraka indray amin'ny valora alina ny vaovao amin'ny fitenyparitra amin'ny teny antesaka no anarahantsika izany amin'nyty alarobia ity veloma tompoko ny zava-pisotro biky manolotra ho anao